Ny farana ny fa efatra amby roapolo martsa sy ny farany volana martsa teo ny fisoratana anarana ho andreo mpiadina hiatrika ny fanadinana ara-panjakana voalohany na ny CEPE ny faharoa na ny BEPC ary ny mpiadina hiatrika ny bakalorea ary efa manomboka mikarakara ny laza atina ny tompony andraikitra amin'izao fotoana izao. Efa ho anatin'ny fotoana fanomanana ny laza adiny ho an'ny fanadinana ara-panjakana voalohany sy ny faharoa na ny CEPE sy ny BEPC ny eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana. Ho an'ny CEPE dia amin'ny herinandro ity ny safidianana ireo laza adina isaky ny faritany, izany hoe miainga avy any amin'ny ZAP, Cisco, Dren ary tonga eto amin'ny faritany izao. Aorian'ny fisafidianana dia misy ny fanitsiana farany ary ao anatin'ireo herinandro no anatanterahana izany. Misa telo ny laza adina safidianana ary amin'ny volana mey amin'ny faharoambinifolo ka hatramin'ny fahatelombinifolo ny volana mey no miditra laboratoara ireo adina voasafidy ireo. Amin'ity herinandro ity ary aharitra roa herinandro eo koa no fiatombohan'ny famolavolana ny laza adina regionaly ho an'ny BEPC. Rehefa vita ny famolavolana ny laza adina dia misy ny safidy izay misa telo isaky ny taranja. Miandry ny fanotana avy eo ireo laza adina telo no safidiana ireo dia samy ahitsy avokoa. Folo andro alohan'ny fanatanterahana ny fanadinana ara-panjakana no tokony vita ny fanontany ary mandeha ny fitsinjarana ireo laza adina ireo. Tahaka izay koa ny BEPC dia folo andro mialohan'ny fanadinana dia tokony efaparitaka any amin'ireo ivotoeram-panadinana ny laza adina. Nanambarany teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa voary tanteraka ny famolavolana ny laza adina ary mitanteraka rehefa vita. Satria misa telo ny laza adina farany nasiana fanitsiana sy ny safidiny ka raha sanatria misy trangana fivoahana laza adina na fuite du sujet dia ny safidy faharoa no anoloana azy.